sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapan'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagnier. Mbola faly miarabantsika jiaby fanatratran'izao asabotsy masigny izao anday hitandregny ny tenin'Andriamanitra atsika, ary rehefa aveo dia iaraka hitandregny ny fampianarana avy amin'ny ray aman-dreny dia i Monseigneur Benjamin Marc Caramarson zegny. Ka ny tenin'Andriamanitra voalohany, boky Jenezy, hitan'Andriamanitra zay rehetra nataony ka tsara indrindra izany. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny tany sy ny lanitra, tsy nisy endrika sady foana ny tany, nihaizina no nanarona ny hantsana, ary ny fanahin'Andriamanitra nisonenika tambonin'ny rano. Oy Andriamanitra, misia ny mazava, dia nisy ny mazava, ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava, nosarahin'Andriamanitra ny mazava sy ny haizina. Ka ny mazava nataony hoe andro, ary ny maizina kosa alina, dia nisy hariva ary nisy ny maraina, izay no andro voalohany. Hoy Andriamanitra, misia habakabaka eo anelanelan'ny rano, ary oka izy ampisaraka ny rano amin'ny rano. Dia nataon'Andriamanitra ny habakabaka, ka ny rano ambonin'ny habakabaka dia nosarahiny tamin'ny rano ambanin'ny habakabaka. Dia tanteraka izany, nataon'Andriamanitra hoe lanitra ny habakabaka, ary nisy hariva nisy maraina, izay no andro faharoa. Oy Andriamanitra, oka iangona amin'ny fitoerana iray ny rano eo ambonin'ny lanitra, ka oka iseho ny maina. Dia tanteraka izany, nataon'Andriamanitra hoe tany ny maina, ary nataony hoe ranomasina ny rano tafahangona. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Dia hoy Andriamanitra, oka ny tany ianiry zava-maitso sy anana mamoa ary hazo mamoa, samy mamoa misy voany ao aminy araka ny karazany avy eny ambonin'ny tany. Dia tanteraka izany, ary ny tany naniry ahitra maitso sy anana mamoa, samby araka ny karazany avy, ary hazo mamoa misy voany ao aminy samy araka ny karazany avy. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany, dia nisy hariva ary nisy maraina, izany no andro fahatelo. Hoy Andriamanitra, misy fanazavana eo amin'ny habakabakin'ny lanitra mba hampisaraka ny andro sy ny alina, ary oka izy ho famantarana ka hanamarika ny fotoana sy ny andro ary ny taona, ary oka ho fanazavana eny amin'ny habakabakin'ny lanitra anazavan'ny tany. Dia tanteraka izany, nanao ny fanazavana roa lehibe Andriamanitra, ny lehibebe kokoa hitarika ny andro,
Ny kelikely kokoa hitarika ny alina ary nanao kintana koa. Napetrak'Andriamanitra eo amin'ny abakabakin'ny lanitra ireo anazavany tany, hitarika ny andro sy ny alina, hampisaraka ny mazava sy ny maizina, ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Da nisy hariva ary nisy maraina, izay no andro faefatra. Hoy Andriamanitra: aoka ny rano ho be zava-mananaina mihelotrelotra, ary aoka ny vorona hanidina eny ambonin'ny tany eny amin'ny abakabakin'ny lanitra. Dia noharian'Andriamanitra ny biby vaventy anaty rano sy ny zava-mananaina mihetsiketsika rehetra mihelotrelotra anaty rano, samy araka ny karazany avy, mbamy ny voro-manidina manana elatra rehetra araka ny karazany avy. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany, dia nitsodrano an'ireo Andriamanitra nanao hoe: miteraha maro sy mitomboa ary mamenoa ny ranomasina, ary aoka ny vorona hiamaro eo ambonin'ny tany. Dia nisy hariva ary nisy maraina, izao no andro fahadimy. Hoy Andriamanitra: aoka ny tany hamoaka zava-mananaina araka ny karazany avy, dia ny biby fiompy, ny biby mikisaka sy ny bibin'ny tany araka ny karazany avy. Dia tanteraka izany. Nataon'Andriamanitra ny bibin'ny tany araka ny karazany avy sy ny biby fiompy araka ny karazany avy, mbamin'izay rehetra mikisaka amin'ny tany araka ny karazany avy. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Rehefa izany dia hoy Andriamanitra: andeha isika anao olona mitovy endrika amintsika, mifanahaka amintsika, ka aoka hanjakany avokoa ny hazandrano ao amin'ny ranomasina, ny voro-manidina eny amin'ny abakabaka, ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby mandady mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona mitovy endrika aminy. Mitovy endrika amin'Andriamanitra no nahariany azy, ary nataony lahy sy vavy izy ireo. Dia nitsodrano azy ireo Andriamanitra ka nanao taminy hoe: miteraha maro, mitomboa sy mameno ny tany ka mizaka azy. Ary anjakao ny hazandrano ao amin'ny ranomasina, ny voro-manidina mba amin'ny biby rehetra mihetsiketsika ambonin'ny tany. Ary hoy Andriamanitra: indro omeko anareo ny anana mamoa rehetra eo ambonin'ny tany, mba amin'ny hazo rehetra misy voankazo manana ny voany ao aminy, izany no atao fiainanareo. Fa ho an'ny bibin'ny tany mba amin'ny voro-manidina sy izay rehetra mihetsiketsika eto ambonin'ny tany ka manapofonaina ao aminy, dia ny zava-maitso rehetra no omeko ho fihinany. Dia tanteraka izany, ary hitan'Andriamanitra izay rehetra nataony ka tsara indrindra izany. Ary nisy hariva sy maraina, izay no andro fahenina. Toy izany no nahavitan'ny lanitra sy ny tany mba amin'izay rehetra momba azy. Ary tamin'ny andro fahafito dia efa vitan'Andriamanitra ny asa nataony, ka tamin'ny andro fahafito izy no nitsahatra tamin'ny asa rehetra nataony. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Fangurani rasini sanani Fangurani tumbuhani Isana tauchazi Isaulani tumpu Isana kanana kini Anya ayi Luna yatika Arina fanafitia fana ila sana kapandani Natasha Nazirani Natasha Nazirani Kaunana Nidududu Nonizanasi Arinamina Nivuzuni Sinanurukazi Arinamina Nivuzuni Sinanurukazi Ulalavita ila sana kapandani Natasha Nazirani
Vakteny masina faharoa, boky Jenezy ao amin'ny toko faharoa amby roapolo. Nisy orona nataony Abrahama razambentsika ara-pinoana. Tamin'izany andro zany, Andriamanitra nizahatoetrany Abrahama ka nanao taminy hoe, ry Abrahama, ary hoy izy, inty aho, de hoy Andriamanitra, ento ny zanakao ilay latokanao ilay tianao de Isahaka, ka mankanesa any amin'ny tany Moria, ary rehefa mbiany, atero izy hosorona dorana eo ambonin'ny anankiray amin'ny tendrombohitra atoroko anao. Ny fohamariana koa i Abrahama nanisy lasely ny ampondrany, nakaroalahy tamin'ny mpanompo niaraka aminy sy Isahaka zanany, ary namaky ny azo ataina amin'ny sorona dorana, de nienga nankany amin'ny tany efa nolazain'Andriamanitra azy. Nohony tamin'ny andro fahatelo, nanompo ny maso ny Abrahama ka mbola lavitra ihany izy, de nahatazana ilay fitoerana, de nilaza tamin'ny reto mpanompo ny Abrahama nanao hoe, mijanona eto amin'ny ampondra ianareo, fa izaho sy ny zaza de mikasa hoery ivavaka vao miverina eto aminareo indray. De nalainy Abrahama ny azo ataina amin'ny sorona dorana ka natatao ny any Isahaka zanany, ary ny afo sy ny antso kosa nentiny teny an-tanany, de niara-nandeha izy mianaka, fa hoy Isahaka tamin'ny Abrahama rainy, dado, ka hoy i Abrahama taminy, inty aho anaka, de hoy Isahaka, ny afo sy ny kitay reto de fa eto, fa iza zanak'ondry atao sorona dorana kosa no aiza. Hoy ny navaliny Abrahama, ataon'Andriamanitra zay ahitany zanak'ondry atao sorona dorana anaka, de niara-nandeha izy mianaka. Nohony tonga teo amin'ny fitoerana natoron'Andriamanitra azy izy, de naoriny Abrahama teo ny hotely, nalainy ny kitay hazo, ary nafato ny Isahaka zanany, ka napetra ny tambonin'ny hotely eo ambonin'ny kitay. De naninitra ny tanany Abrahama ka nandray ny antsy amonoan'ny zanany. Tamin'izay ny antso tany an-danitra ny anjelin'ny tompo nanao hoe, ry Abrahama, ry Abrahama, ka hoy ny navaliny, inty aho. De hoy ny anjely, aza manenga ny tananao amelin'ny zaza, ary aza maninina azy akory fa efa hitako zao fa matahotra an'Andriamanitra ianao, sady tsy nandray ianao fa nahafoy ny zanakao lehilahy tokanao ho ahy. Ary nanompo maso i Abrahama ka nahita ondry lahy anankiray teo ivohony, voasingazotriny ny kirihitrala tamin'ny tandrony. De lasa i Abrahama naka ilay ondry lahy ka io no natery ny hosorona dorana hosolon'ny zanany. Ary nataony Abrahama hoe, Iave Iere no anaran'io fitoerana io, ary avy amin'izany ilay fitenin'ny olona mandrakandroany hoe, ho hita ihany zany any an-tendrombohitry Iave. Ary ny anjelin'ny tompo ny antsoany Abrahama fanindroany tany an-danitra ka nanao hoe, efa nianena tamin'ny teniko aho hoy ny tompo, fa noho ianao nanao izany sy tsy nandafa nahafoy ny zanakao lehilahy tokanao ahy, de hanisy soanao aho, hahamaro ny taranakao, ho tahaka ny kintana eny an-danitra sy ny fasika eny amoron-dranomasina, ary ny taranakao hahazo ny vavahadin'ny fahavalony. Amin'ny taranakao no anasoavana ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany, satria nanaiky ny teniko ianao. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Endrena valina mapirahona mameno ny fofao aminao tompo, mameno ny fofao aminao torira se manao ny sikatao tompo. Endrena valina mapirahona mameno ny fofao aminao tompo, mameno ny fofao aminao torira se manao ny sikatao tompo. Manuka
tsy masitako tsony tokoa iramasina tompo tantany fanandeha zay matoky azy ankureny sampy amaroina tsy anaovako sorony tsony tsy tonono fianarana kory ianao rery tomponolova arizanako mandraky zay verantsony natokanao ay finaritra mandraky zay zay mitatra ho akavananao asambarana tsy mety ritra sanakano akany aminao manompana lapao anay igeranay ny fitiavanao endrendra falina mampiravona mameno ny fokao aminao tompo mameno ny fokao aminao toiratsamanao sitraka tompo endrendra falina mampiravona mameno ny fokao aminao tompo mameno ny fokao aminao toiratsamanao sitraka tompo vaky teny masina fahatelo boky Eksody ao amin'ny toko 7:10 nandeha tany mena teo afovoan'ny ranomasina ny zanak'Israely izao no tenin'ny tompo tamin'ny Moizy nahoana no mitaraina amiko ianao ilazao ny zanak'Israely mba ienga ianao manenga ny tehinao tsy maninjera ny tananao eo ambony ranomasina dia ampisaraka roa azy ary ny zanak'Israely rehetra koa makeo afovoany mandeha tany mena ary izao anamafy ny fony Egyptianina anarahany azy ireo avy aorina ary ataoko miarihary ny voninahitro ao amin'ny faraona sy ny tafiny rehetra mba amin'ny kalesiny amampitaingena tsoavaliny ka ho fantatry ny Egyptianina fa tompo aho rehefa neoako ny voninahy ny faraona sy ny kalesiny amampitainginy tsoavaliny dia nafindra nakeo aoriana ilay anjelin'Andriamanitra nandeha teo alohan'ny tobiny Israely ary niala nakeo aoriana koa ny andrarahona zay nialoha azy dia nakeo anelanelan'ny tobiny Egyptianina sy ny tobiny zanak'Israely izy mezina ny ilan'io rahona io ary ny ila ny manazava ny alina ka tsy nifanatona ny toby roa nandritra ny alina nohony nainitry Moizy teo ambony ranomasina ny tanany dia noamoriny tompo ny ranomasina tamin'ny rivotra ny fofofofo mafy avy any atsinanana nandritra ny alina ka nataony tonga mena ny ranomasina fa nisaraka roa ny rano dia niditra tao afovoan'ny ranomasina efa tonga mena ny zanak'Israely ary zary rindrina ho azy ireo eo ankavanany sy ankaviany ny rano nanenjika azy ny Egyptianina ka niditra nanaraka azy teo afovoan'ny ranomasina avokoa ny soavalin'ny faraona mba amin'ny kalesy amampitaingy tsoavaliny ka niditra nanaraka azy teo afovoan'ny ranomasina avokoa ny soavalin'ny faraona mba amin'ny kalesy amampitaingy tsoavaliny ary tamin'ny fotoan'ny fiambenana maraina dia nitodika ny Egyptianina ny tompo tao amin'ny andro afo amantsetroka dia nandatsaka fangorohoroana tao amin'ny tobiny Egyptianina nataony nitsoaka tamin'ny kalesy ny kodiarana ka saika tsy ho afanandositra intsony ka hoy ny Egyptianina tamin'izay andeha andositra eo anoloan'ny Israely isika fa ny tompo no miady ho azy mamely ny Egyptianina ary hoy ny tompo tamin'ny Moizy ainjiro eo ambony ranomasina ny tananao hikatonany ny rano amin'ny Egyptianina sy ny kalesy amampitaingy tsoavaliny dia nainitry Moizy teo ambony ranomasina ny tanany dia nody tamin'ny toerany andavanandro ny ranomasina nandositra ny Egyptianina ka tojo azy ka dia navariny tompo tao anaty ranomasina ny Egyptianina nohony nikatona ny rano dia nanafitra ny kalesy amampitaingy tsoavaly mba amin'ny tafiky faraona rehetra zay niditra ny ranomasina nanaraka ny zanak'Israely tsy misy afa nandositra na dia nisingany iray aza ny zanak'Israely nefa nandeha tany maina teo afovoan'ny ranomasina fa zary rindrina ho azy ireo ny rano eo ankavanany sy eo ankaviany koa novonjen'ny tompo ho afaka tamin'ny tanany Egyptianina Israely tamin'izany andro zany ary Israely nahita ny fatiny Egyptianina teny amoron-dranomasina
Hitan'Israely ny tanana maheren'ny tompo nasehony tamin'ny namelezan'ny Egyptianina, ka natahotra ny tompo ny vahoaka ary nino ny tompo sy Moizy mpanompony. Tamin'izany Moizy sy ny zanak'Israely nanao izao hira izao tamin'ny tompo. Vaky teny masina faefatra, boky izay ampaminagny ao amin'ny toko 750, ny 15 ka hatramin'ny 750. Fitiavana mandrakizay no angorahako anao hoy ny tompo mpanavotra anao. Ny vadinao dia ny mpahary anao, ny tompon'ny tafika no anarany ary ny mpanavotra anao dia ilay masin'Israely. Andriamanitry ny tany rehetra no iantsoanao azy. Ohatran'ny vadina fohy sitrapahoriana no ampodian'ny tompo anao, ohatran'ny vadin'ny fahatanorana efa nisaorana hoy ny Andriamanitrao. Vetivety foana kelikely foana no nafoizako anao, fa amin'ny indrafo lehibe kosa no amoriako anao. Tamin'ny firehetany atezerako no nanafenako vetivety ny tavako taminao, fa ampitiavana mandrakizay kosa no angorahako anao hoy ny tompo mpanavotra anao. Dia ho toy ilay ranon'ny Noe zany amiko, noho ny anina aho fa ilay ranon'ny Noe tsy hiala intsony amin'ny tany, toy izany koa noho ny anianako fa tsy ho tezitra aminao na handrahonanao intsony aho. Na dia hiataka aza ny tendrombohitra ka iozongozona ny avoana, ny fitiavako tsy mba hiala aminao ary ny fanekim-pihavanako tsy mba hikorontana hoy ny tompo ilay mangoraka anao. Rika laora fotofototry ny tafiodrivotra tsy manam-pionona no. Indro aho andratsaka ny vatonao eo amin'ny antimoanina sy anorina anao eo ambonin'ny safira. Ataoko vato tsy leondoza ny nongonongo mandanao, eskaribokla ny vavahadinao, ary vatosoa avokoa ny manda manodidina anao. Ho mpianatry ny tompo avokoa ny zanakao rehetra, ary ho be fiadanana ny zanakao. Atao miorina tsara amin'ny fahamarinana ianao, aoka ho lavitra anao aneny fanahiana, fa tsy manan-katahorana ianao. Ho lavitra anao aneny fampatahorana, fa tsy anakaiky anao izany. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Falia,
Vaky teny masina fahadimy, bokiny izay ampaminagny ao amin'ny toko 5:50 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 1:20. Mankanesa ty amiko, mihenoa ka aoka ho velona ny fanahinareo ary anao fanekena mandrakizay aminareo aho. Ianareo rehetra zay mangetaheta, mankanesa ty amin'ny rano, na dia ianareo tsy manambola aza, avia mividy vary ka mihinana, avia ividy tsy ambola na takalo, ividy divay sy ronono. Nahoana ianareo no mandany vola amin'izay tsy anina sy misasatra amin'izay tsy mahavoky? Koa mihenoa ahy ary mihinana izay tsara, ary aoka ny fanahinareo iravoravo amin'ny hanina zay fi. Atongelany no sofinareo ka mankanesa ty amiko, mihenoa ka aoka ho velona ny fanahinareo, ary hanao fanekena mandrakizay aminareo aho ka hanome anareo ny fahasoavana nampanantenena any Davida. Indro izy natsanga kovavolombelona eo amin'ny firenena, humpifehy sy mpandidy ny firenena. Indro ianao iantso ny firenena tsy fantatrao, ary ny firenena tsy nahalalanao idodidody eo aminao, nohony ny amin'ny Tompo Andriamanitrao sy ilay masiny Israely, satria nomeny voninahitra ianao. Mitadiavan'ny Tompo dia ny mbola mety ho hita izy, miantsoa azy dia ny mbola kaiky izy. Aoka ndatsy fanahy ala amin'ny lalany ary ny meloka amin'ny heviny, ka iverina amin'ny Tompo izy dia amindrany fo, dia amin'Andriamanitra fa mamela malalaka izy. Fa ny fihevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo tsy mba lalako, teny mariny Tompo. Tahaka ny avon'ny lanitra nohon'ny tany no avon'ny lalako nohon'ny lalanareo, sy avon'ny fihevitra nohon'ny fihevitrareo. Tahaka ny ranonorana amanoram-panala milatsaka avy any an-danitra, ka tsy miverina any raha tsy efa mahenika sy mahalonaka ny tany, sy mampaniry ny zavatra mitsiry avy aminy ka mampahazo voa famafy ny mpamafy, ary hanina ho an'ny mpihinana. Toy izany ny teniko izay aloakin'ny vavako, tsy miverina amiko foana izy, fa mahatanteraka izay tiako, sy mahatontosa izay namoahako azy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ne Andriamanitra. Vaky teny masina fahenina, boky ny baroaka ampaminagny ao amin'ny toko 7, mizora amin'ny fahazavan'ny Tompo mamirapiratra. Mihenoa ry Israely ny lalam-piainana, manongelana sofina, ianatra ny fahamalinana. Ahoana sehoana angery Israely ity anao no aty amin'ny tany pahavalo, ka reraka aty amin'ny tany ny firenenkafa sy mandoto tena amin'ny maty ka atao ho anisan'izay efa tafiditra any amin'ny Seoly. Nandao ny loharanom-pahendrena ianao, satria raha nandeha tamin'ny lalan'Andriamanitra ianao, dia ho nitoetra tamin'ny fiadanana mandrakizay. Fantaro zay misy ny fahendrena sy ny hery ary ny fahazavan-tsaina, mba ho fantatrao miaraka amin'izay koa izay misy ny andro lava sy ny fiainana, izay misy ny fahazavana ho an'ny maso sy ny fiadanana. Iza no efa nahita ny toerana misy ny fahendrena, ary zovy no efa niditra tao amin'ny firaketany. Tsy misy olona mahalala ny lalany, na mbola namanitra tsara izay sakely-dalana akory, fa ilay mahalala ny zavatra rehetra no mahalala azy,
izy no mahita azy amin'ny faheratan-tsainy dia ilay nanorina ny tany ho mafy mandrakizay sy nameno azy ireo biby manatongotra 4. ilay maniraka ny fahazavana dia lasa io sy miantso azy dia manaiky amin'ny mpangovitana izy. Ireo kintana mamirapiratra eo amin'ny fitoerany ka mifaly ery dia antsoiny ka mamaly hoe indreto zahay, dia mamirapiratra amin'ny kafaliana ireo ho an'ilay nahary azy. Izy no Andriamanitsika ary tsy misy hafa mitovy aminy. Nahita ny lalan'ny fahendrena rehetra izy ka nanome izany ho an'i Jakoba mpanompony sy ho an'i Israely olo malalany. Raha efa izany dia niseho teto an-tany izy ka niresaka tamin'ny olombelona. Ny fahendrena dia ilay boky nididin'Andriamanitra sy ny lalàna maharitra mandrakizay, izay rehetra mifikitra aminy ho tonga fiainana fa izay mandao azy kosa ho any amin'ny fahafatesana. Miverena ry Jakoba sy mifikira aminy ary mizora amin'ny fahazavany mamirapiratra. Aza omena ho an'ny hafa ny voninahitrao na ho an'ny firenenkafa ny tombotsoanao. Sambatra isika ry Israely io fa nanambarana izay sitrak'Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ne Andriamanitra. Vakteny masina fahafito, boky ny Ezekely ampaminany ao amin'ny toko 1:30. Ho fafazako rano madio ianareo ary omeko fo vaovao. Tonga tamiko ny tenin'ny Tompo nanao hoe, ry zanak'olona, ry zareo taranak'Israely fony izy nitoetra teo amin'ny taniny dia nandoto azy tamin'ny fitondrantenany amanasany. Ka nahidiko tamin'izy ireo ny fahatezerako noho ny rana latsany tamin'ny tany sy noho ny nandotoany azy tamin'ny sampiny vetaveta. Naheliko any amin'ny hafa firenena izy ireo ka nahahako teny amin'ny tany samihafa, notsaraiko araka ny fitondrantenany amanasa nataony izy. Noho nimbitany amin'ny firenena nalehany izy ireo dia nanalabaraka ny anarako masina, fa izao no filazan'ny olona azy. Ireo no olon'ny Tompo avy any amin'ny tany no nialany. Ka nangoraka ny anarako masina aho izay nalainy ny taranak'Israely baraka tamin'izay firenena nalehany any. Noho izany, lazao amin'ny taranak'Israely hoe izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra. Tsy noho ny aminareo no anaovako an'izao ry taranak'Israely, fa noho ny anarako masina izay nalainareo baraka tany amin'ny firenena nalehanareo. Ho amasiniko ny anarako masina izay voala baraka eny amin'ny firenena nanalanareo baraka azy, dia ho fantatry ny firenena fa Tompo Andriamanitra aho. Teny marin'ny Tompo Andriamanitra rehefa nanamasintena ao aminareo eo masony aho. Alaiko avy any amin'ny firenena ianareo, angoniko avy any amin'ny tany rehetra ka ampodiko eo amin'ny taninareo. Ho fafazako rano madio ianareo dia hadio, ny fahalotoanareo mba amin'ny fahavetavetanareo rehetra ataoko afaka aminareo. Omeko fo vaovao ianareo ary asiako fanahy vaovao ao anatinareo. Ho esoriko amin'ny nofonareo ny fo vato, ka omeko fo nofo ianareo.
Ataoko ao anatinareo ny fanaiko, ary ataoko manaraka ny fitsipoko ianareo, ka hitandrina ny didiko sy anaraka izany. Honina eo amin'ny tany nomeko ny razanareo ianareo, de ho vahoakako ianareo, ary izaho ho Andriamanitrareo. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Samba kisa inona, samba kisa mangetayata, ifahamarina nandia manitra, fumeni Kristi azizami. Samba ciser fazalian dua rango, ifuka famina ni tumpuku, tahe kami tupu di fuku inaya damani traveluna, bara urina urenu andusu isewa nuluna damani cha zari sakafu kunira numasu indisi sanane sanarina. Samba kisa inona, samba kisa mangetayata, ifahamarina nandia manitra, fumeni Kristi azizami. Taratasin'ny masinda Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Roma, ao amin'ny toko 9, ny andininy 7 ka hatramin'ny 11. I Kristy nitsangako velona de tsy maty intsony. Ry kristianina havana, moa tsy fantatrareo fa isika rehetra natao batemo amin'ny Kristy Jesoa dia natao batemy ho amin'ny fahafatesana. Ko niarany levina tamin'ny batemy ho amin'ny fahafatesana isika, mba ho tahaka ny nananganana ny Kristy ho velona tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika amin'ny fiainam-baovao koa. Fa raha nampiresiny tamin'ny fakantahaka ny fahafatesana isika, de ho tahaka izany koa amin'ny fitsanganany. Fantansika fa ilay olona tranaina toetrantsika, de niara ny fantsehana taminy mba ho levona ny tenany fahotana, ka tsy hanompo ny fahotana intsony isika, satria izay maty dia afaka amin'ny fahotana. Ary raha niara-maty tamin'ny Kristy isika, de mino fa iarabelona aminy koa, sady fantansika fa rehefa nitsangako velona izy de tsy maty intsony, tsy manan-kery aminy intsony ny fahafatesana. Satria ny fahafatesana moa de fahafatesana indray makany amin'ny fahotana, fa ny fahavelomany kosa de fahavelomana ho an'Andriamanitra. Ary ka ho toy izany koa, ianareo no hanao ny tenanareo ho toy ny efa maty amin'ny fahotana, fahavelona kosa ho an'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesoa. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Niva tunatsipini panurjanga nui nunalana na taufe suru niva tunatsipini panurjanga de Kristi tumpane mancha. Attends bien toi vous passera les tours, Famanda kishaini fitiavage dans Israël et les piana cabine, Famanda kishaini fitiavani dans Rianona les piana cabia, Famanda kishaini fitiavage dans les matins chambu azitumwe, Famanda kishaini fitiavani Paurin non uniato ni tu, Kayenu ni dendwa lala ine Timisha famanu ichai Niva tunatsipini panurjana Nui
Kristy deky sy tompo Andriamanitra. Evanjely masina nasoratany masinday Matio ao amin'ny toko 7:20 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 10. Efa nitsanganko velona izy ary alohanareo any Galilea. Tamin'ny aliny sabata raha vao nazava ratsy ny andro voalohany amin'ny herinandro, dia lasa nitsirika ny fasana i Maria Madeleine sy ilay Maria anankiray. Ary indro nisy orohoron-tany mafy, fa nisy anjelin'ny tompo anankiray nidina avy tany an-danitra tonga teo, nanakodia ny vato dia nipetraka teo amboniny. Namirapiratra tahaka ny elatra ny tarehiny, ary fotsy tahaka ny oram-panala ny fitafiany. Ankona ny mpiambina nahita izany ka nanjary tahaka ny maty. Dia niteny tamin'ireo vehivavy ny anjely nanao hoe, aza matahotra ianareo, fantatro fa mitady an'i Jesosy izay nofantsihana taminazy fijaliana ianareo. Tsy ato izy fa efa nitsangana araka ny nolazainy. Aviaka jereo fa teo no nametrahana ny tompo. Mandeha nahaingana milaza amin'ny mpianany fa efa nitsangako velona izy. Ary indro ialohanareo any Galilea izy, any no ahitanareo azy. Izany ary fa efa nolazako ianareo izay. Dia niala faingana tamin'ny fasana izy ireo, sady natahotra ny faly indrindra, lasa niazakazaka ilaza amin'ny mpianatra. Ary indro Jesosy aniseho taminy nanao hoe, Rahaba. Dia nanatona azy izy ka namihina ny tongony sy ny ankoho ka teo anatrehany. Dia hoy Jesosy taminy, aza matahotra fa mandehana asaovy makany Galilea ny rahalahiko, fa any no ahitany ahy. Izany ary ka nkalazaontsika fa masina ny tenin'ny tompo, dera ny ho anao re Kristy. Ry kristianina havana, izao sabosy masina izao no ankalazasika any Kristy nandrisy ny fahafatesana, izany hoe nandrisy ny faratampony an'izay zavatra rasy atahorasika olombelona dia ny fahafatesana. Iza tokoa moa no maniry ny fahafatesana, ary araka n'ireo manam-pahaizana azy, ireo mamony tena dia rehefa tonga ny fotoana tena ahafatesana dia manenina ka io fahafatesana io no faratampony amin'ny asa lohasika olombelona. Ka ny anty ary mankalaza an'izay sika maro nyreo famantarana sy tandindona zay anehoana an'izay dingana ao amin'ny fiainansika izay, izany hoe paka mandalo amin'ny fahafatesana i Kristy miditra amin'ny fiainana zay nydikany hoe paka. Ary ny anty dia mankalaza ny paka isika, ka teny zao ary eo am-panombonany zao fandalinana ataosika izao dia ankafaliana ankaravona no anolorana ny fiarabana sy ny firarisoa ho ansika ziaby, olo raika ziaby zay afaka mandray an'izao fandaliana-ponoana izao, zay andro lehibe ho ansika tokoa araky ny averimberisika rehefa mankalaza isika sy hoe mahasiaro, sy hoe anniversaire ny sanganan'i Jesosy ny an'ity, fa fantaro fa fankalazana, zany hoe mahasiaro an'izay vanim-potoana
fotoana lehibe amin'ny tantara-pamonjena asika zay isika ary sy vitany hoe mahatsiaro fa miditra mivelona ao anatin'izay ary zay nodikan'ireny famantarana sy tandindona zay ankalazaisika mpanjinisika ary iainansika amin'izao sabosy marsina izao ka ainganie hopaka fiavozana hopaka hitondra fiadanana araky ny lazaisika tamin'ny sampakazo miditra ao Jerosalema isika dia zao tokoa ary tanteraka ankehitriny re kristianina havana niditra ampakany Kristy isika ka raha miara-maty amin'ny amin'ny fahotana dia miditra amin'ny fiadanana nentiny ary miara-mitsangana aminy ary fataro fa izay tokoa ny mahasamihafa ny biby sy ny olombelona ny biby mirefarefa amin'ny tany ary ny olombelona kosa dia mitsangana mijoro miroso amin'ny tena fiainana ka izay tokoa ary re kristianina havana ho asika olo raika ziaby amin'izao paka izao mbola misy moa ny teny fanambarana fanehoana ary fanolorana an'izay fifampariabana zay fa den'izao amin'izao sabosy marsina izao dia ankafaliana ankaravona tokoa no iarabahana asika mirarena soa antsika ziaby mba ho paka fiavozana zany hoe izy Jesoa mpiarabelona amintsika hitantana ny fiainansika ao anatin'izay fiadanana entiny izay ka raha lazaisika teo ny fankalazana ny an'ity dia misy famantarana maromaro misy symbole maromaro misy famantarana ahafahasika ary miaina an'izay hoe miala amin'ny fahafatesana ka miditra amin'ny fiainana ny fahafatesana dia fataro fa zay lo rehetrarehetra ka ny fototry ny fahalovana dia ny lo dia ny avy amin'ny toe-piainansika ao am-posika ao no mamokatra nyreny lo isan-karazany ka ny faratampony amin'izay lo ka fantatra sika fa ny fofona tena rasy ary tena sy zaka dia ny fofony fahafatesana ka ny mahatonga ny lo dia ny fahotana ny lo vokatry ny fialonana vokatry ny fitiavatena vokatry ny avonavona ireny no mandoto ny fiainansika mahalo ny fiainansika mamembo ny fiainansika hitasika zany amin'ireo herisetra hitasika zany amin'ireo etraketraka hitasika zany amin'ireo fizaliana sy fahoriana eo anivon'ny fiainany fianakaviana vokatry ny eo amin'ny fiarahamonina eo amin'ny fiainansika andavanandro na amin'ny toeram-piasana aza satria ny herisetra no manjaka ireny etraketraka ireny no takotaka ireny dia ny fandasandra dia hitasika ny vokatra ka ireo famantarana maro isan-karazany ary amin'izao sabosy marsina izao hibanjinantsika fa miala amin'ny lo ka miditra amin'ny fahaterana vaovao isika dia ny fiainam-baovao ao amin'ny Kristy vokatry ny fisanganako velona manomboka eny tokotany ny fankalazana amin'izao sabosy marsina izao manambara fa ivela ny fiainana tokoa isika ny fiainana mahazanak'Andriamanitra ary dia ao anatin'ny aizina dia izay no antony ankalazana ilay afo vaovao manambara fa i Kristy mitsimika ny ala tao amin'ny fasana dia ilay fahazavana manambara ny fiovana entiny eo amin'ny fiainansika ka raha mandray an'i Kristy tokoa isika dia ahazo ilay hafanana vaovao
vaovao ary ahazo ny fahazavana vaovao ary miditra ao an-deglizy sika ao an-tranon'Andriamanitra maizina eglizy trano maizina no hitasika ao ka sikelikely araky ny fitaritan'ny mpitarika azy dia mirehitra sikelikely ilay hazavana nentiny Kristy ka manazava ny vahoaka an'Andriamanitra de siza fa isika ka isika koa araky ny fizarana an'ireny afo reny no mizara lay afony Jesosy ny sangako velona ka manafana ny fiainan'ny mpianakaviana eglizy kely manafana ny fiainan'ny fiarahamonina ka eglizy fototra eglizy fiombonana eglizy iraina mitondra ny fahazavan'ny Kristy ka mazava ny fiainansika mazava ny eglizy ary de zay no ankalazasika ny Kristy fahazavana manakoako izay hira manambara fa i Kristy tokoa ny fahazavana ka i Kristy fahazavana miroso ny fankalazana dia miaino ny tenin'Andriamanitra isika tenin'Andriamanitra zay somary lavalava satria maro nireo tenin'Andriamanitra ovakina amitsika dininsika ary ireo zava magaga nataon'Andriamanitra nanomboka tamin'ny fahariana ka izy nanavitra ny vahoaka rehefa lavo tamin'ny fahotana ka tandindon'izay lay fanandevozana tany Ezipta ka nandalo ny tany hevitra ka tonga tany amin'ny tany nampanantenaina ary tany amin'ny tany nampanantenaina de sy nisahatra nampianatra amin'ny vahoaka an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpaminany ary tanteraka izay amin'ny alalan'ilay teny tonga nofo mpiarabelona amintsika nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fizaliana dia i Kristy ka de raina amin'ny alalan'ny aleloia sy ny voninahitra ary dia ampianarin'ny Kristy ary sika hiomana hatrany amin'izay fiainam-baovao zay ka izay no ankalazana ny batemy amin'ny dingana faharoa ary dia eo indrindra no ibanzinansika an'izay fiainam-baovao zay ka ny rano no manome aina ka i Kristy no rano izy ny loha rano mamelona ansika ary i Kristy izay mamelona sika na tonga sika ho zanak'Andriamanitra dia banjintsika ary hiainasika raisika amin'ny alalan'ny Eukaristia ary io ny Eukaristia iombonantsika aminy ka hiainasika isantarasika sahady ny fiainana mahazanak'Andriamanitra sika ary de mandray ny Kristy sika ary de zay no mahatonga mamerimberina amin'sika matetika hoe rehefa mandray communion miombona amin'ny Kristy sika de aoka rehefa lazain'ny pretra hoe vatany Kristy lay Kristy ny sangako velona ka manangana sika ho zanak'Andriamanitra ka ny fiainansika de zary fiainan'ny Kristy eukaristika ny fiainansika tahaka ny masiny Maria isika tabernakla isika ary dia chapely ny famindrapo tokoa isika ka mitondra an'izay eo amin'ny fiainansika ka izay indrindra ny mahatonga ansika fikepinoana vaovao izay naverisika teo amin'ny rehefa natao ny batemy ny anyty isika dia mamerina an'izay fikepinoana zay manavao ny toky tamin'ny batemy sika amin'izao sabosy masina izao de tanteraka izany rehefa miteny ny pretra hoe vatany Kristy amen ka izay ny tokony ilazasika mazava satria eo tanteraka ilay fanavozana ny toky tamin'ny batemy ka oka ho hazava ny valitentsika hoe amen dia miarapelona amintsika tokoa i Kristy ny anyty zany no ivelomansika bebe koa n'ilay lohevitra zay hiainasika amin'izao taona ny fandaliana-pinoana izao izy soa miarabelona amintsika ao anatisika izy ka tonga tabernakla velona isika
rapela ny famindrapovelona isika ka rehefa miteny ary ny pretra ny mpitarika anyty andro sabosy masina ity hitantana ny diansika ny Kristy. Alleluia. dia hoentisika eo amin'ny fiainansika tokoa ary i Jesoa fahazavana, i Jesoa tenin'Andriamanitra, i Jesoa loharanonaina ka ho baka fiavozana tokoa ka ho Jerosalema tanànany fiadanana tokoa raha chapelle ny famindrapo sy raikaraika isika, zany hoe chapelle velona sy chapelle trano vatosony fa chapelle velona isaky ny tokatrano eglizy kely, isaky ny fiarahamonina agny amin'ny eglizy fiombonana, eglizy fototra ka raha misy ary firaresoa amin'izao aliny baka izao dia mba hoengany isika tsiraikiraiky azy aby mba ho chapelle ny famindrapo tokoa tahaka ny Masiny Maria raha nandray an'i Jesoa dia nitondra an'i Jesoa tamin'ny Elizabeta ka niarana kalaza an'Andriamanitra izy mirahavavy ka isika koa ny amin'ity alina ity anakoako eran'ny tanànatsika ny alleluia, anakoako eran'ny fianakaviana ny fiadanan'ny Kristy. aoko tanteraka zany ny narandray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra asika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania.